Ialahy mihitsy lesy no tena tsisy saina. Sipa an'lah ange ity dia avela lah amin'izao fotsiny ve? Ka efa hoe izy no tompon'andraikitra amin'ny tenany. Sady izany izao no resakitsika sy ialahy eto, resaka Teddy. Mafy loha be mihitsy ndry tamin'izany. Azoko avy amin'ny dadako izany toetra izany. Azon-dry avy maman-dry izany. Ao anatin'izany koa izany mendrika an-dry Aina sy Madame Aina maman'i Aisha? Dia Léonie tsy vanona. Aha, aka. Allô? Didi, mandeha tsara ny plan antsika. Efa manomboka tia anao zany izy ihany. Maninona landra zao le cliente? Ohatran'ny tsy matotra akia. Mi-commande dia avy eo tsy mi-commande. Dia avy eo milaza ho avy tampoka indray avy eo. Eo ianao dia mamoromorona hevitra isan-karazany eo tsy ahafahana hanomezanao ny zanako. Mamoromorona excuse fahatany eo ianao. Ny anton-dianay haka ny zanako izahay a, point barre. Miaraka aminay izy. Zanako io fa tsy zanakao izany. Ianao mihitsy no nahatongavako aty androany. Za? Averiko fa mahay miady ny hono ianao izy dada. Fa iza ianao? Zao dia zao ve? Ie, zao dia zao mihitsy. Aleo tonga dia miala. Aza mijanona ela ao a. Ok ary e. Miandry message Max fotsiny aho dia miala eto. Voan'ny CHE. Ohatran'ilay nahazo an'i mama zany. Voalazanao. Sady efa manakaiky ny phase finale zany ka efa kely sisa dia ho vita. Dia izany ve dia mampime? Ahoana no tsy hampime amin'izany e? Zavatra tsy mila antsika anie izany ity jinga e! Bonjour elah. Bonjour ndry. Saika hitady an'i Prince aho, ao ve izy? Mba asaivo mivoaka kely eo vetivety fotsiny. Ohatry. Fa angaha moa mbola tsy fantatry ndry hoe any amin'ny tranony taloha izy? Eny e, fa fa izy nandefa message anah teo hoe efa nody niverina nankaty hono izy. Humm. Ary mety tsy mbola niteny tamin-dry izany izy. Efa izay lalana nankaty mihitsy nge izy niova hevitra tampoka e. Niova hevitra? Ie. Nijanona tampoka izy hoe hijanona hiaraka amin'i mama hono. An? Ie. Dia any izany izy izao? Efa eny no ako. Any izy. Dia tsy niteny anah akory izy. Eny e, ndraso fa hatsoiko izy avy eo. Ary tsy handroso akory ve ndry? Aa, aleo lesy za handeha fa manaraka. Sady za koa mbola somary maimaika kely. Zay? Eny ary. Veloma elah. Dia tena lasa mipetraka ato mihitsy izany dry e? Ie, ratsy izao za sy mamako amin'izao. Izany hoe manamboatra trano ihany izay fa mpandriva vita an'ilay izy aloha mijanona ato izay. Ohatry ny taloha e! Ary lasa aiza izy? Tsy haiko! Ohatry ny hoe fanao fotoana amin'olona, tsy fantatro. Tokony mi se méfier ihany anie ndry e! Efa be dia be ny zavatra nataon'i Léonie. Fantatro izany. Fa tadidio fa reniko iny. Tsy hahavita hanao zavatra ratsy anah izany izy. Hay! Ok ary. Fa inona aloha izany ilay niantsoan-dry anah e? Hay! Dia marina. Ndry moa izany le efa resahantsika iny ihany e, mikotrana dia le mahay miady be. Arakaraka. Arakarany ahoana indray koa? Arakarak'ilay olona mifanandrina aminako. Hay fa miteny an'izany marina ndry. Tamin'ny maraina ange za saika nisy namono tao am-piasana tao e. Nisy olona tonga tao dia saika novonoiny tao aho. Dia toa tsy taitra akory ndry miteny an'izany. Raha izay zavatra efa be dia be nitranga izay ve kay dia mbola taitra anah ihany izany? Dia ahoana anefa? Eny e! Natahotra ihany aho tamin'ny voaloha fa avy any amin'ny Teddy hono ilay izy tsinona. Ahoana no itenenan-dry an'izany? Satria izy mihitsy no nitenena an'izany. Max hono ny anarany. Max? Ie. Efa notenenin'i Tendry an'ahy izany. Mika sy Max. Hay, izany koa no tenenin'i Stéphane an'ahy. Dia tsy maintsy hiady amin'izany indray izany. Ka mifandray amin'izany rehetra izany mihitsy ilay zavatra nampiantsoako an-dry taty. Hoe? Marina hoe ni-abandonne tamin'iny fa tena ilaiko amin'izay ilay izy izao. Ilay kotrana? Azafady fa tara kely aho. Petraho ianao. Inona tadiavinao anah maika be? Prince anie ao an-trano ao e. Miresaka zao aloha. Fa aza mieritreritra an'izay prince anao any ianao. Haa ka za tsy afaka mijanona ela be aty, izy irery ny ao an-trano ao. Mangina aloha. Zao an. Efa mandeha tsara zao ny tetikay sy Mika ary Max. Tsisy plan diso mihitsy na iray aza. Ka sao dia ianao indray ny hanondrana eo a! Zavatra tsisy dikany ohatr'izany ny iantsoantsoanao anah a! Tsisy dikany? Tsisy dikany aminao ny fiantsoako anao? Ka ny telefaonina anie misy e! Tsy hitako izay iantsoantsoanao anah amin'ny telefaoniko, sady anananao ny numéro-ako. Ay! Dia mampitandrina anao ary aho a! Aoka tsy hivadika, sao dia hoe hiovaova hevitra eo. Ny amin'inona e? Ny amin'izao plan-tsika izao ka! Tsy azoko. Satria ianao efa manomboka manakaikaiky ny zanakao a! Dia sao dia ianao miovaova hevitra any any aoriana. Efa hainao tsara ny valin'izay a! Za ve dia hanao an'izany e? Reny haingana sao nanamoana an'i Hery vitako. Hery hafa. Zanakao hafa. Naloaky ny kibonao iny. Dia? Izao no tiako tenenina anao Léonie a. Mampitandrina anao aho tsy hiovaova hevitra. Hainao tsara ny toetrako. Tsika izany fandrandrahana ohatr'izany an! Saina samy manana. Maninona tsara? Inona no tianao tenenina? Raha te hamadika anao aho an, dia efa nataoko izany. Ohatra fotsiny hoe tamin'ilay ianao natory iny, dia afaka notsondroniko tamin'ny antsy dia lasa aho. Hatoky anao aho e. Ndao. Inona izao no tsy niarahan-dry tamin'i Nesy Dada teo raha ho haka aty an-dry? Ka raha za ary tsy nampoiziko hoe hoentin'i Aïcha aty aho. Hum. Dia hoe ahoana amin'izay hono? Ampianarina miady ny zokinareo. Oay! Inona no mampihomehy an'lah amin'izany? Ka haninona hianatra hiady? Fiainana efa sarotra ity. Hum. Dia amin'io i Aïcha mihitsy ve ny hampianatra an-dry? Oudjy! Nga tsy tadidinao tamin'ilay tsika noana voalohany? Raha tsy za nge mety enao indray no matin'ilay mpanendaka iny e! Ooh! Hay ve romantique be ohatran'izany ny fifankahitanareo voalohany e? Izany koa ve dia romantique e? Ie, romantique be mihitsy izany. Izany hoe ilay vehivavy indray nanavotra an'ilay lehilahy fa tony tsy mihetsika mihitsy. Ah fa ny ndry kosa izay nge mpinamana fotsiny e. Hita hoa. Princia koa izany ohatran'ny nenenina. Princia! Mba afaka miresaka aminao kely ve za azafady? Fa ho aiza e? Aza be fanontaniana fa andao fotsiny. F'inona ataon'ireo aty? Mba maninona anao ireo? Tsy mifanaraka an'izao tsika a! Ka tsisy n'inon'inona mifanarahantsika. Izay tiako ihany io. Maninona anao zay madame Léonie? Ao anaty ekipa iray nge tsika izao e. Averinareo fa tsy tadidiko nga ny zavatra nataonareo dahana. Efa lasa daholo akia izany madame Léonie kely ah. Marina ndry. Ary tsy nampoiziko ohatr'izany mihitsy ny fandraisanao an'izy mianadahy a. Raha tsy teo ianao a, efa matiko ireo. Zaza ratsy taiza. Moramora ty vavanao a. Za anie no nitaiza an'ireo. Tazan indrindra. Tamin'ireny aho vao tsy salasala namono an'i Hery dia zareo no nalefanao manao menace anah. Ka baikon'i Dada ihany akia ny arahanay a. Tsy nifanaraka tamin'izao tsika. Inona ny dikan'izao? Zao? Zao iaraha-mahita izao? Anisan'ny nanampy antsika izy. Hitanao Princia zany ny antsoiko anao nakaty. Mifona aminao aho zanako a. Tena tsy nety ny nataoko. Tena tsapako mihitsy hoe tsy haiko e, tia tena loatra angamba dada e. Tsy nieritreritra ny momba anao mihitsy aho. Tsy nieritreritra an'izay zavatra mba hoe mba fanirianao. Mba misy zavatra mba amina zavatra hitanao misy zavatra mba tianao tenenina tamin'i dada dia za matetika ohatran'ny hoe tsy mety heno aho milaza hoe sahirana foana, milaza hoe maika ve izany. Tena fona zanako a. Dada, inona no tsy nety nataon'i Dada? Zany e, zany tantara kely be zany. Inona fotsiny maha dada an'i Dada rehefa tsy eritreritra ny zanany? Nandray ny andraikitrao fotsiny ianao. Tsy misy tokony hifonanao amin'izany. Za ary no mifona aminao. Mandeha lava, tsy miera, tonga dia lasa fotsiny. Hitanao? Vao eo koa zao niresaka tamin'i Nomena dia tampina ao an-tsaiko daholo ilay tamin'ireny fotoana ireny hoe tsy mba niteny akory aho na hoe niady aho nitazomana anao hoe tamin'ireny resaka Léonie ireny. Dia navela fotsiny ilay zanaka. Tsy haiko e. Tena mifona zanako. Fa na nijanona ary aho tamin'ireny dia maninona moa? Raha mijanona any anie tsy midika hoe avelako irery aty nareo e! Zao ary porofon'izany ito aho ito ko aty an-tranontsika anie za zao e! Tsy hamela anao sy ny omeny izany mihitsy aho na oviana na oviana. Azafady raha manelingelina. Ah, tsy maninona fa efa vita koa ny resaka mianaka ka. Hay, saika hanontany an-dry fotsiny aho hoe ahoana ihany fa za tokony handeha? Nga moa ndry tsy maintsy mandeha e? Maninona raha mijanona? Hijanona aty nareo? Ie raha tsy mampaninona an'i dada dia mba hijanona izay azafady. Maninona moa izany e? Io sady ianao fa tady eritreritra hoe tsy tranonao ato an! Jereo izany ataonao. Ah ka tsy izany fa izay izany atao aty izany. Raha tsy maninona dia hijanona izany ko, mety izay. Ie, aty izany tsika manao an'ilay izy. Dia ahoana ny tezan'ny moto? Ka raha tsy hitako ange ity izany olona teneninay saha izany, tsy fantatro, tsy hay hoe tena Max marina ve? Raha arahana amin'ny lozikany aloha ilay izy an! Rentsika sy ialahy omaly nahita antsy misy marika an'zareo. Izany hoe tafiditra ao anatin'ilay afera koa izany zareo. Izao indray Aïcha naiky nisy namono tany am-piasana vao teo. Dia izany Max izany ilay olona naiky hamono anazy tao. Ka raha tsy hitako aho tsy afaka hiteny aho. K'efa hoe izy mihitsy izany ko. Ary le ray indray ary ohatry ny ahoana e? Ilay ray iza lesy? Le hoe Mika. Tsy haiko izany. Fa tsy hain'lah ahoana? Ohatry. Ka le hoe Mika mihitsy lesy no mbola tsy haiko. Dia ahoana moa ny hitenenan'lah fa fantatr'elah izany le le Max raha ohatra hoe hitan'lah? Ka i Max niaraka chambre tamiko tamin'ny tamin'izay le tao amin'ny toby fa le Mika tsy tsy fantatro fa feo tamin'ny olona fotsiny nahenoako hoe misy izany Mika sy Max zany dia zareo ireo ny bras droit an'i Dédé. Dia ahoana lesy izany ny ahafantarantsika an'izany? Raha ny fahafantarako an'ilay hoe Mika aloha dia tokony hoe bandy mafy be mitovy amin'i Max izay. Izay aloha ny fahafantarako anazy e. Ary ialahy angaha efa nahita an'i Princia? Fa ahoana? Ah, saika nitany fotsiny hoe manao ahoana izy any lesy. Tena mbola vao handeha ho any mihitsy aho rahampitso. Aïcha! Fa ino ty ataon-dry? Lasa dry mandeha any. Avelao aho. Ino ty ataon-dry e? Zana hoa dry mandeha. Aïcha, f'ino ty ataon-dry fa ndry ve mianiana e? Zana hoa ndry mandeha. Sady tsisy tokony hivelomako intsony ty e. Fa fa ndry ve lasa adala fa inona zany no teneniko an'i Stéphane? Stéphane? Za ndray no anontanian-dry an'izany. Ary nomena azy. Nga moa nomena tsy naman-dry? Inona fotsiny ny fanazavana omeko anazy rehefa hanontany izy hoe fa naninona i Aïcha? Dry aza mampiresaka anay fa tsisy mila anazy intsony. Aïcha, Aïcha henoy aloha. Inona e? Inona ny ndry tana hoa ndry mandeha? Aïcha, mbola be dia be ny zavatra tsy nataontsika tamin'ny fiainana e. Mbola be dia be ny zavatra tsy hitan-dry tamin'ny fiainana. Tsy ndry mihitsy no tokony hanao hanaonao foana ohatran'izao. Christian, tandrimo mandeha any. Nomena hoa mbola mila an-dry. Tsisy mila anah zany hoa a. Mila an-dry daholo zay Stéphane mila an-dry. Za koa ary mbola mila an-dry. Inona koa ny ilavan-dry anah? Aïcha. Avelao kisa. Avelao za ho faty. Aza miteniteny foana hoa ndry. Raha tsy ndry tsy sarotra resena ohatr'ireny anie société map e. Ahoana ny itenenan-dry an'izany? Na ndry ary ve tsy efa mahafantatra. Za ny PDG an'ny société Tahiry efa hatrizay hatrizay. Fantatro tsara fa zany Aïcha zany ny anisan'ny mampamafy ny société concurrente. Aïcha miverena aty. Asia, avelao aho. Avelao fa efa izao ny anjarako. Aza miteniteny foana ndry. Mais za koa ndry miakatra fa tsy za irery ny avelan-dry miady eto. Ihany koa ange nahatonga an'izao e. Ana Stéphane dia nalain-dry. Mangina ndry fa tsy roza-dry miadaladala eo. Mekara hoa. Aïcha! Somia Francia, tsy te ho faty aho. Francia, avoty ankizy aho. Fa tsy efa izany ve ny ataoko eo fa tsy roza-dry mipelipelika eo e. Aïcha, Aïcha, Aïcha henoy aho. Ah, Aïcha, Aïcha, henoy aho. Raha tsy ndry ah, raha tsy ndry tsy taf, tsy tafavoaka tao amin'ny toby aho. Raha tsy mifanampy tsika sy ndry tsy tafavoaka tao aho. Mila fanampian-dry aho izao indray. Ampio aho hampiakatra an-dry eto. Aza avela ndry miady irery aho. Ampio aho ah. Tomiandry aho e. Tsy te ho faty aho Gracia. Matoky an-dry aho Isha. Ampio aho dia miara-miakatra isika. Alefa Isha. Alefa fa vitan-dry io. Alefa Isha. Tazomy aho. Tazomy mafy. Manisa telo. Isa. Roa. Telo. Kely vita. Nga koa ndry tsy mahita tory? Fa inona no ataon'lah ty? Vivi. Fa ahoana izany no ahafantaranao hoe tsy nahita tory aho? Ka tsy naheno feona kisoa intsony aho. Ratsy saina! Dia izay no ahafantarako an-dry hoe tsy matory intsony ndry ko. Efa hoe izaho tsy mieritro izany. Ndry koa izany dia tsy mahay hanihany mihitsy. Ka izaho tsy mieritro tsinona ko. Dia inona aloha ny antsoin'lah anah aty e? Ka rehefa samy tsy hahita tory ihany ve dia tsy aleo mba miresadresaka eto e? Resadresaka? Resadresaka inona? Mety foana. Inona no tian-dry resahana? Humm. Humm. Ry ve tiako avy? Hein? Aa! Efa nihinana inona moa izany? Efa nihinana voamadilo ndry tamin'ny mbola kely? Gie! Fa ino ity mahazo anao e? Tsy haiko mihitsy ny mahazo an'azy eo. Eny e. Marina fa efa elaela tsika nifankahalala. Dia misy zavatra tiako ho lazaina amin-dry. Za koa tia anao. Yes! Fa inona no ataon-dry eo? Zany fa somnambule. Somnambule. Hita fa mitsikilo Bon, aleo za handeha fa efa betsaka izay niresahantsika izay. Ie, efa betsaka izay resaka izay. Fa manahaka raha misy zavatra itadiavanao anah an, dia antsoy amin'ny telephone na andefaso message. Fa za aza asainao mandeha any ivelany any ka. Na ianao no tonga aty mi-inviter ny tenanao. Ary tena avy ao aminao daholo marina ny toetran'i Tahiry Prince a! Leonie. Ahoana? Tandremo ne za hivadihanao. Dia ianao koa ohatr'izay. Zany aloha eo ihany e. Fa mba nanao ahoana ny kotrana anareo? Oy! Efa mahay miady be zokin'lah. Hum! Zany ve? Ie! Aza manatokantona fa to dia maty a! Ah! Raha azoko tsara izany, tsy azo atao mihitsy ny zavatra mampatezitra an'azy e! Humm! Nga moa ianao efa nanao izay nampatezitra anà? Ka izay indrindra no tsy hanandramako sao dia miraba be amin'izany eo ny bandy e! Sady efa tsara hofana be io a! Tsara hofana inona? Zao zao ny zavatra ampianarin-dry Andry gaigy amin'andro. Ny tontolo tsy mahamokona ny mpitondra koa. Chut! Mangina elah. Vao miady tsika dia any elah. Humm! Ary efa mba nanao ahoana aloha ny fahasalaman-dry e? Za ve? Fa izaho indray. Efa salama ka, efa salama tsara. Nareo anie efa teneniko foana hoe tsy maninona izany aho e! Ilay izy hoa tsy mila eritreretina be fotsiny fa za ça va. Eh. Tsy vitan'ny mokon-doha be ohatr'izany fotsiny ange io e. Marina mihitsy izany tenenin'i Stéphane izany e. Mila tsaboina ndry. Tokony efa eritreretina amin'izay fandehanan-dry any an-dafy. Fa nareo ve tsisy mahazo teny gasy mihitsy e? Efa hoe za hoa tsy. Raha mbola manaranaraka anareo a, dia ho hitanareo tsara izy. Bonjour. Tsy atao ndraika anareo dahy le manaranaraka anah. Azo lazaina. F'inona ataonareo aty e? Izao fantarina e! Hum. Fantatro anie e, fa le Dijivany iny maniraka anareo aty. Tsy matoky anao izy. Dia nareo no asainy manaraka anah? Eny tompoko. Dia inona ilay tiany hatongavana? Voatra kosa ianao izany e. Efa fantatrao daholo izay zavatra tiany hatongavana. Izay tian'i Dada. Eny e, dia dia ihany izany. Mihaino ary aho e. Izao e, mipetraka any aminao hono aho manomboka androany. An? Tsy ndry efa lasa adala. Raha izao situation misy antsika izao an, tsika rehetra ireto mihitsy no efa adala. Tsy mampiditra anao an-tranoko izany aho e. Tsy manan-tsafidy ianao. Izany hoe? Izany hoe raha rivo tsika dia mihaona. Dia inona no teneniko an-janako? Tsotra be izany e. Hitanao eo foana izay tenenina ny zareo. Hevitra taingina be izany. Izay aloha mbola misy olona ho jerenay dada e. Raha rivo tsika mihaona. Eh. Efa hoe tsy maintsy sitrana ndry hoa. Fa maninona aho mbola tsy sarahanao? Inona koa ary izany tenenin-dry izany? Efa reny ny zavatra nataoko anao. Izao aho efa ho faty indray. Dia mbola iarahanao ihany. Za amin'io tsy hoe tsara fanahy be. Inona no mampiomehy anao eo e? Ah. Azafady akia fa tsy hoe mialoha za a. Fa ianao tena mampiomehy mihitsy. Fa maninona? Ka ahoana ary ianao no tokony hosarahako e? Princia a. Ianao ange tena tiako be e. Tamin'izaho le niteny anao vao nifankahita voalohany tsika tamin'izay hoe hoe tsy mitandrina mihitsy amin'ny fiainana. Tamin'iny aho efa tia be anao fa mody tsy miteny fotsiny. Ok zay fa tsisy misaraka izany eo. Sady ndry tsy maintsy sitrana. Inona ary no tena maha sûr be anao ohatran'izany? Ka zay hoa, minoa fotsiny ihany, tsy maintsy sitrana ndry. Tsy ratsy kosa ilay tranoko. Une pierre deux coups izy no vazaha. Soa ihany elah fa niditra tato fa ato mihitsy ilay olona tediavinay. Fa iza nareo e? Za ve ity dia tsy tadidy ry lahy. Max? Hay elah mahay ihany kay ka. Tsy dia niova ialahy. Bandy niaraka tany amin'ny toby ve lesy dia hiova ahoana? Elah ihany zao ny bandy niova. Ady ze olona nanontaniany teo dia hoe ho bras droit nanaiky daholo. Elah ihany no tsy nanaiky. Baika! Max? Dia ianao izany ilay Mika? Izy indrindra. Aiza izy vehivavy? Mikaela ny anarako, fa Mika no fiantsoan'ny mpifaninako anà. Mba hainareo ve hoe inona no ataon'ny tedianareo rehefa vita ny mission anareo? Tsy elah mihitsy ny andeha hanome moral anay izany. Mba henoy ihany sao hanenenana. Tsy hainareo hoe inona ny antony tsy nanekeko bras droit? Vao vita ny mission anareo dia ho vonoin'i Teddy nareo. F'elah ve tsy mahita hevitra tsaratsara kokoa hanavotana ny ain'lah? Ka ny marina no teneniko. Mendrika Andrianiaina. Aiza izy? Vao vita mission dia aiza? Fa inona mihitsy ny tadiavin'lah ty e? Dia madame Aina, maman'i Aïcha. Aiza izy amin'izao? Mbola tsy mihinana ihany nareo amin'izany? Ialahy io mihitsy izao no anontaniako. Hoe aiza ireo olona ireo amin'izao? Tsy vao vita ny mission dia tsy hita intsony? Princia a! Hum? Tena marina ange ilay teniko an-dry teo e. Hoe ahoana? Ilay hoe mila mandeha ho'a ndry. Dia tena marina koa ny teniko taminao teo. Hoe? Hoe za tsy mandeha izany raha tsy tratry Teddy. Izao ary, manana soso-kevitra aho. Ho tediavintsika faran'izay haingana i Teddy a. Dia raha vao tratra izy dia tonga dia mandeha ndry. Fa misy condition a. Zay no mitady anazy fa ndry maka aina. Mba tsy mifanaraka amin'izany tsika. Princia a. Aa oa. Miaraka aminareo aho mitady anazy, tsisy an'izany. Dia ny rahampitso dia efa ho tediavinay izany izy. Tediavintsika. Izay izany ko. Mandroso. Zao ny aty aminay. Petrapetra. Aleo za hiantso anazy vetivety. Hay, eny ary. Iza mamako Stéphane?